Allô Daholo to. Velona amin'ny hadalana indray zany ianao. Tena marina zany ohatry ny ratsiana fandeha antsika. Mampijaly an'io zaza ao an-kibonao anie ny ataonao ry Diana. Zao sahady efa mpifona zava-mahadomelina. Nampatsilo saina azy io ka. Sady rehefa mikozy an'izay ihany to izany to dia ohatran'ny tsy mety amintsika ilay mitondra bibikely a. Fa tsy mety ahoana? Tsika zany mila miasa e. Fa lasa malemilemy be a. Mila inona koa moa anao? Fa hoe raisinay io zaza io, mbola inona indray? Fa ty zany no tena izy hoe soroko ty e. Ty ary a. Efa mba manantena an'io zaza io mendrika dia aza atao an'izany. Ka izy zany rehefa avy eo tsy esorin'ny tompo aleo kosina amin'ny raha mendrika ny laverty a. Tsara fahatongavana be a! Ah, sendra nandalo hono izy dia nivily. Lainga zany zany e! Tonga dia kosio anazy rangahy ny laverta. Ary miverina mifokafoka indray nge diary zany e! Izany to dia lasa sermon be fa kosio anazy hoa. Misy inona? An? Diary a! Lasa ianao mandeha any. Fa inona ny zavatra afeninareo amiko e? Aleo zany to dia kosiko rehefa ohatra zany ka tsy sandra ihany re. Ny zaza ato an-kiboko zany to dia anazy e! I Andry. Ahoana izany? Aleo chérie any an-trano tsika miresaka. Tsisy miandry any an-trano izany. Tonga dia teneno amiko fotsiny hoe inona no tianareo atao. Nareo zany raha mendrika to dia hoe tsy mamokatra. Aleo rangahy ny olona taranaka. Inona no tsy mampiteny anao? An? Inona no tokony homenao anah? I Andry! Tena mifona chérie a. Anao mba mila taranaka e. Tsisy mifonafona izany. Mendrika. Dia ahoana izany ny hanoloana an'io volan'olona io? Ka le izy ange Rasefo zavatra tsy zary iny ange nanao an'le afera fa zay sy Radialy e! De ahoana zany Radialy amizao? Tsy ho baikoin'lah amin'ny asanay zay e! Ialahy aloha zao no tratra eto dia ialahy no manefa. Tena ohatran'ny tsy mandamina zany revy zany an! Manginy lah! Ho avy eo zany Radiary zany avy eo. Hay! Raha zay indray aloha izy tsy goava mba ny entan-jaray mora zaka kosa e! Fa sao dia very lava zay ihany ary ny fitoriana an'lah ato? Misy fitoriana hafa koa ato vao naterin'ny maman'i Sonia, ny namporisian'lah an'izany nandeha hangalatra izany. Kay! Inona no idirako amin'izany? Tch! Ny zanany no efa te hitapy amintsika eo ko. Brigadier, io eto any amin'ny trano fisainana any aloha haka saina. Io kozy ve? Lasa! Chérie, ndao moa tsika mba hiresaka e. Hum? Ndao ianao mandeha any fa na mahita ny tarehinao ary tsy tiako. Tsy ataon'io moa chérie a. Hum? Mbola sahy mangataka resaka amiko ihany ianao? Tsy efa ampy anao ny zavatra nataonao anah? Petraha ianao. F'inona ary ty ataonao ty e? Ato amin'ny biraon'ny polisy ange ianao. Tena tsy défaut koa Rasefo a! Ny défaut an'ilay bibikely io a! F'inona ilay bibikely? Tena marina izany, tsy en forme tsika e! Antsoy ny havanao dia samy hoentina amin'ny dokotera any io. Ao madama. Tena crime be kay mitondra an'ilay bibikely. Io lesy fafao io loha io a! Ray lehibe. Mendrika, tsy nieritreritra ny handratra anao mihitsy anie izahay. Ray, dia inona izany afaka hitenenako ny zavatra nataonao? Ireny atao hoe fitiavana? An? Eny e. Fantatro fa diso aho. Za koa anie chérie mba voafitaka e. Fitiavako anao no nanekeko hiteraka taminy satria omena antsika ilay zaza. Za tsy mila zaza azo avy amin'ny fitaka. Dia ataontsika ahoana izany ilay zaza? Asa. Dana dia sao miaraka amin'ny reniny any. Za tsy mila. Eo ihany nareo miresaka a. Io mba tonga manga mibandy ihany koa za kay rafotsy. Tena ahoana koa ary ty fikanjabofinareo ty fa tsy ohatran'ny bandy indray no naletiny. Tsara ho anao izany. Sady izany mihitsy no sahaza ho an'ny lehilahy mpamitaka. Inona indray ary ity mivadika ity ry Neny a! Fa ny nanaovanao anah zany moramora aminao? Ny nanarianao anah? Alainao fotsiny ny vola dia mitsoaka ianao tsy hita hoe aiza na aiza. Calme moramora lesy bebe Tena mba efa voa ve le bandy de zao no anaovana azy kosa e Tsy tsapan'izay mihitsy mantsy hoe inona no tena ato an-dohako ato amin'izao an Inona? Tena zao rafotsy a Tena dinga hoa tena reveko be tena reveko ohatran'i Bob Marley mahintsiny e! Tena mba kôzy hoa raha paofinareo. Maninona raha mba kôzy iny izy hoe tsoahy ny fitoriana hoe fa tena midoboka ange mibanga raha vao rako be le olona mpitory e! Tena kôzy e! Ka izy tsy hanaky azy izany. Teo mora angamba re zao izy za ange tena efa vonona ny hiova fo mihitsiny aho e! Tena tena kôzikôziko fa tena mivady tsika sy tsika mivoaka avy ato aho tena sérieux zany tena kôzy tena eo rangaha kôzy io izy tena ataoko ohatran'ny mpanjaka kely mihitsy njery piso efa mivoaka avy ato fa tsy kôzy rangaha paofinareo. Hay aza mitomany ary an. Mody ô. Ho avy eo. Manao ahoana tompoko? Salama, madame Mendrika. Eny tompoko. Ahoana izay? Tsy haiko hampandre anao aho fa any amin'ny polisy diary zokinao. Any amin'ny polisy? Dia inona no hitadiavana anay amin'izany? Marary izy dia mila ny fanampianareo fianakaviana. Eny ary e. Eny tompoko. Misaotra betsaka. Mandra-peo anie. Dia inona no tokony atao amin'izany? Asa. Tsy izany intsony kosa aloha ny antenainy andeha hanarina anazy amin'ny hadalany ihany ry Andry a. Tsy mba atao an'izany kosa izy mendrika. Bevoka anie izy e. Dia raha bevoka dia maninona? Ary maninona moa no tsy ianao mikarakara anazy e? Sady ianao no nanabevoka anazy fa tsy izaho. Handeha hivoaka angaha ianao? Mila kely vetivety fotsiny aho. Saika mba nisy zavatra resahako aminao. Mba tsy ho ela io fitoriana mahery ry Neny a. Ty ve mitapy e? Tsy ampy anao ny nanariana anao? Tsy ampy anao ny nanana vola anao dia lany ny vola tsy hita intsony izy. Dia mbola hisisika indray koa. Tsy adala ry Neny a. Tiako izy sady tia anah. Mba misy saina ry Sonia a! Ka efa nieritreritra tsara anie za vao niteny an'izany e! Dia ovay izany ny eritreritrao. Za tsy afaka hanatsoaka fa handetika azy ary ataoko. Hay! Tsy hanatsoaka izany ianao? Tsy hanatsoaka aho a! Ataovy izay atao! Dia miomàna tsara ary fa hamono tena aho. Salama tompoko. Salama madame, inona atao mandeha? Mba saika hitady an'i inspecteur Lendry aho tompoko azafady. Ici l'officier. Inspecteur Lendry hono tedavina. Ahoana ianao izay madame? Manaja tompoko. Salama tompoko. Izaho efa nisy fitoriana mikasika an'i Mahery izay nataoko taty aminareo dia saika hotsoahako ilay fitoriana. Mipetrapetraha ary madama a. Misaotra tompoko. Fa ahoana ny fandehan'ilay izy madama? Izaho fa tsy manaiky ny hitoriako an'i Mahery Sonia dia tsy maintsy hanatsoaka an'ilay izy aho. Eny e. Nareo moa ny tompon'ny fitoriana, hitory nareo a, dia asanay izany. Tsoahanareo kosa ny fitoriana dia ho ataontsika izany, kanefa tsy maintsy manao taratasy nareo. Tsy maninona fa hanao taratasy aho. Eny tompoko. Ny momba an-dry Mahery moa izany? Ahoana aloha ity Raiandry e? Ahoana lasa misotro be ity? Mba mandraindray kely fotsiny lesy e. Aza mampiresaka eo lesy a! Fantatro ialahy io zao fa tena miasa loha be mihitsy. Eny e! Ialahy moa ve namana na fiainana? Tena marina lesy misy problème be zay mivady an! Fa ahoana? Maditra angaha ny vadin'lah? Efa elaela ihany ny vadiko nitsabo tena fa tsy mety mahazo zaza mihitsy. Dia nisy rahavavy nipetraka tao aminay izay an, nanaiky hanome zaza anay. Nefa amin'izao ilay izy lasa olana be aminay mivady. Ka inona ary ny olan'lah amin'izany e? Ka tsy ho karakaraiko ny reniny dia mandrahona hanala an'ilay zaza izy ko. Vadiko nefa tsy manaiky hanampiako an'io rahavaviny io mihitsy. Zao lesy Raiandry a, teneniko an'lah fa tokantrano tsy misy zaza aloha tena tsy mety e. Na misy aza ny vola sy ny fitiavana, raha tsisy handimby ary lah, ataon'lah inona fotsiny ny asa be ataon'lah io? Dia inona izany ny conseil mba omen'lah anah? Zao lesy a, mijoroa elah amin'ny maha lehilahy an'lah, aza ampisehoana ny vadin'lah hoe malemilemy lah, fa hanemy be eo izy a, ary izy koa teneno izy fa mila taranaka elah. Misaora anao ny madama io nanatsoahan'ny fitoriana io. Sao dia heverinao fa ny aminao aloha no nanatsoahako an'izay fitoriana izay fa noho ny amin'ny zanako. Eny e, fa mba efa nataonao foana aloha ilay izy dia efa mankasitraka rangaha. Fa dia mampitandrina anao koa aloha manomboka izao, raha maninmaninona ny zanako a, fampitaty tsika. Aza mikorapaka ianao fa ho tezaintsika tsara mihitsy rafotsy e! Any amin'i madama zay no vita. Fa mbola misy afera hafa any ny amin'ilay volan'olona nilaisany iny. Tsy maintsy afaina iny, raha tsy vita iny dia lasa miakatra nareo. Ho eto any izy aloha hieritreritra any amin'ny trano fisainana any. Jly. Tolesa. Dia maraina kosa ve ianao ry Andry vao malala miditry ny trano? Fa masaka ve aloha ny sakafo fa za mbola maika andeha hiasa? Hay lasa misotro toaka koa ianao? Fa ny bandy zany tsy mahazo misotro. Ato an-trano efa tsisy mamo intsony ko mihinan-dreny. Andry a! Sao dia mba efa tsy tianao intsony ary aho? Fa niteny taminao aho ve tsy tia anao e? Fa rehefa mba misotro kely ny bandy dia hoe tsy tia. Tena manomboka tsy zakako intsony kosa ny zavatra ataonao ry Andry a! Efa izay izany ko. Sady ny bandy koa mba mila taranaka, mila mpandimby. Andriamanitro o! Hay ve vola be mihitsy no takian'ilay olona e? 100% mihitsy ny fatiantoka ato araka ny voalazan'ny mpitory. Fa inona ry Diary no tena hadalana nataonareo tany e? Io zany to de tsisy tadidiko tsony mihitsy io a! Niakatra be koa le feeling to de tena effacé total mihitsy ny disque dur an'ny sipa. Dia hono azafady, raha ohatra ve zany voalohany eo io vola io dia afaka mivoaka izy e? Zaranareo aza ange le olona nanaiky fampiraharahana e! Raha tsy voalamina io dia midoboka any ireo. Sady efa tapitra ny fe-potoana tokony handoavana an'io vola io. Sa ho ampiany fitoriana vaovao indray amin'ny fivadiam-pitokisana? Ahoana izany? Tsy koboko a! Fa izy sy ilay namany izany no miaraka mandoa an'io vola io sa? Aza atao an'izany kosa rangahy lery e! Rehefa hikarakara anareo tonga dia miara-karakara ao. Zay sy Mahery zany na zay miara-milentika na zay miara-mivoaka. Fa maninona moa hoe ndry efa ampiana mbola ndry koa ny andeha hibaiko anah amin'ny zavatra ataoko e? A! Zay nitsy e! Zay zany tsy afaka misaraka zay fa zay rangahy be tony tsara sy tafaray. Hay! Miala tsiny aho zany fa tsy manam-bola ho ariana amin'izany aho. Mandra-pihaona tompoko. Eny ary tompoko. Io eto miverina any koa io. Boka le. Ndao sipa. Zay angaha oto zay? Ody. Manahoana frère? Tsara, misaotra manahoana nareo? Mandroso? Ndry. Ee, andalo mba hitsidika anareo mianaka fotsiny aho. Misaotra nahatsiaro anay mianaka. Sady mba saika hanontany ihany, manahoana mahery any izay e? Dia tsy haiko intsony. Sady tsy misy n'inon'inona afaka atao intsony ange e. Aiza izy nahita vola be hanoloana ny volan'olona ilay nitory an'azy? Ahoana fa vokatry ny hadalana daholo izany. Na za koa ary anie frera mba te hanampy anazy e. Sao dia mba izany nampiova an'ilay vadiko. Mandroso aloha frera. Manao ahoana nareo? Manao ahoana? Mahery. Tsy mahery akia fa zandriny a. Zandriny? Ary mitovy be mihitsy nareo a. Ee. Kambana izay no tena izy e, kambana. Azafady fa heveriko fa mahery mihitsy ianao. Ah, tsy maninona. Sady efa nitsoahama aminay manko ilay fitoriana anazy fa efa nanaiky hanambady anah izy. Izany ve? Andraso aloha, fa izy moa no iza raha tsy madiso? Sipa mahery aho. Sonia ny anarako. Sipa mahery, sipa mahery ahoana? Izany hono ry mandresy no teneniny tany a. Lazainy fa anabaviny hono aho. Ohatra e. Oh ry madama kely a. Vadin'i Mahery ange io miresaka aminao io e. Vadiny ange io fa tsy anabaviny izany e. Fa vadiny ahoana e? Vadiny ko vadiny ahoana e? Io zanaky ry zareo io jereo tsara. Mba hadihadio tsara aloha ny olona iarahana fa tsy manaonao foana e. Efa olona efa hita adala izao ve kay dia mbola tokony iarahana ihany fa izy mihitsy no efa mitapy a! Za nge tany amin'ny polisy e! Fa tsy vita le vola be mihitsy no tediavin'le olona mitory anazy. Efa nitady aho fa tsy nahita, tsisy olona mampindrana. Ah, dia tsy haiko. Avelao izy ho any. Sady aleo koa izy any am-ponja any hiteraka an-janany e. Ho any amin'ny dadatoa mandresy. Ie. Manahoana nareo mianaka? Ahoana frère? Tsara fa misaotra. Tena tsy vitako intsony ity zaza ity frère a. Tsy vita intsony ahoana? Na ny sakafo hohaniny ary tsy misy. Mandrosoa aloha nareo mianaka aty ka. Tena sûr rangaha azoko raha ihany fa merci e. Lay. Ahoana zany zao mouvement ataony? Tena aleo zany mibandy to de hihetsika aloha fa tena to de any amin'ny ghetto ny tena zany e. Han? Ah, Sira okay. sira, za maka an'itony e. Sira. Zay raha mahery a. Mamovaha amizay enao ry Diary a. Zay an'izay le mitata be le. Fa hono a, ahoana moa zany zao no tena fandehan'ny sipa e? Sipa ange amizao tsisy aller mihitsy e. Any aminay aloha ohatran'ny tsy possible intsony e. Sady raha fantatr'i Mena hoe za no namoaka anao taty lasa problème be zany. Bora ihany zay. Taona zany ny sipa Raianja e! Atory eny ambany tonelina. Hanofako trano ianao fa zany tsy mila ampifantarinao an'iza n'iza mihitsy a. Jaso mihitsy aloha. Da ahoana zany manger an'i sipa am'zany? Tsisy problème ny am'zany, omeko vola ianao dia milamina. Ataovy matevitevina ary a! Sady haintony ihany fa le bibikely to dia mirangorango be vao mahazo an'le fandehany a. Fa maninona moa zany raha ajanona mihitsy e? Na mandra-pahateraka ao fotsiny moa maninona? Kosy ve zany e? Ohatran'ny tsy point zany ndray anjy a! Teritery rangahy aloha latsa na tsy ao aminy sipa. Ataditady bara kely fa tena ohatran'ny mangetaheta be tsika. Fa inona mampilodilody an-dry? Fa misy inona? Tsisy n'inon'inona. Izao ny izy ry Sonia a! Asio miseho aty an'izay iny mahery indrindra raha za mahita anà tsara. Hiseho amin'inona? Izy ary tsy fantatra na higadra na ahoana ko. Efa nitsoahako anie ny fitoriana e! Inona? Dia efa avy tany amin'ny polisy izany nareo? Fa tsy izay ve ny zavatra notadiavin-dry e? Ahoana marina moa tena fika antonony ohatran'ny bandy indray no nahitsoka tany. Izany nanitsika fa ny hadalanao nangalany anao tany. Ohatran'ny atao ohatran'ny miseho mahay vava anie tsika izany e. Aza be menomenona fa mankarary an-doha. Zaranao ary tsy ianao no tazomin'ny tany. Atao ohatran'ny miseho be famaliana re an! An! Dia haninona ianao? Fa ianao za natao an'izany tsony aho tsy lehibeako zany rangah fa tsy te asehoko an'ity tsara mama ety amin'ny mahery oh ary aza mianiany fiainana fa tsy Afaka mba miresaka aminao ve za? Inona? Velona ndry. Ahoana? Izaho mendrika. Mila zaza aho. Nga moa ianao tsy efa manana zaza? Aza tapahana aloha ny teniko e. Tandremo. Tsy maintsy izaho no namoaka an'i Diary tany. Ny antony dia tsotra ko. Tsy tiako hijaly any am-ponja ny zanako. Dia tsy maintsy nataonao an-tsokosoko tany izany zavatra izany e. Maninona ianao no tsy nanontany ny hevitro akory? Sa tsy ilainao ny hevitr'olona tsy miteraka? Mendrika a. Matoa miresaka aminao an, dia tsy ady no tadiaviko. Ary matoa mbola hitanao anatin'ity trano ity, dia fitiavako anao. Tsy ho vitan'i Diary mihitsy anie io zaza io. Tsy maintsy omena antsika ihany ny farany. Dia aiza moa izany Diary amin'izao? Io aloha no tsy fantatro. Namoaka an'azy fotsiny nataoko any dia mi-demerde izy mitady izay toerana hipetrahako. Zao ry Andry a. Aza ataonao fanao intsony ny manapanapa-kevitra amin'ny zavatra ohatr'izany irery raha tsy miera amiko. Dia aza avelanao maheno intsony koa ny sofiko e! Iny ianao fa andeha hamoaka vola an-tsokosoko any ivelan'ny tokantrano any. Raha tsy izany dia aza mieritreritra anà intsony ianao fa tena tsy vitako. Chérie a! Aza matahotra ndry a! Hum? Ohatran'ny lany le revy a! Aiza? Dia rangaha doro ny ala rehefa tsisy ny rano, tsy blème zany. Dia aiza koa ze Efa mibandy zany mbola ta hilomano be mahintsy a. Ka tsisy tsony k'inona no ataoko an'itony eo. Dia rava hoe zany ny tsena e. Tena marina zany nge misy ato fa tena volan'ny tompon-trano ô. Taiza angaha zany volan'ny tompon-trano zany aloha Abedina aloha fa tsy. Alain'olona vao maraina be ange zany ry tony e. Tsy tairo angaha fa tsika tsy maintsy mahita kosa ndray mandra-parain'ny andro e. Tairo e. Tairo ary. Mba mitony matsaka e. Ahoana? Dia ataoko ohatran'ireo ihany izany? Zero. Zany participation ba. Hie kala rêve rangaha Ramahery le. Ka tsisy ara. Ahodino rangaha le sesika bara tonga ny lery e. KRD Mario le bomba Ramahery a. Yeah. Tsatoka be a. Zany ara le. Koa averiko aminao impiry e, ny môly anie zava-maniry e. Mody ô. Iza? Za ihany madama. Nahoana madama? Allô. Saika haka an'le caution sy hofantrano. Tena mbola tsy ao ny vadintsika. Ka iza ange niteny hoe apetrany aminao e? Tena marina rangaha nisy teo fa lany e! Aza nianiana ohatr'izany ilay izy ry madama a! Tsy izany ange ny fanarahantsika e! Inona no ataoko an'itony eo e rehefa tsisy dia tsisy e! Dia aleo mihitsy izany ianao izany no miala amin'ilay trano e! Fa ny vadiko tsy manaiky mihitsy. Tokony voaloa daholo ny caution izay vao mipetraka ao amin'ilay trano. Allô, aiza e? Tena marina rangaha any amin'ny rangaha ny fandehany e! Dia aiza izany ny vadinao io amin'izao? Tairo fa omeko an'itony ny adiresy e! Fa zao, mety mpiasa ny handray an'itony ao. To dia kôzio fotsiny hoe tady handray anjy hoe vadin-dRadiary. Fa zany hoa zany tsy tena to de lany kisoa tany mihitsy ny bandy e. Lanin'ny kisoa ahoana nareo? Tany za koa sady kisoa gilady be mahitsy hoa. Aia ty ianao vao hita? Ah salut Rafotsy an! Lehilahy tsy vanona ianao, mpamitaka. Inona indray ary ity mitataoinsa be ity? Hay ianao olona efa manambady aman-janaka, za fotsiny mody ampiasoninao eo. Inona indray izany revy izany e? Aza mody adala eo ianao e! Vadinao kay e vava mody lazainao fa anabavinao. F'ino ity revy ity le? Nikambana taminao mihitsy no niteny an'izany. K'izany efa kobonao izany ary raniziko. Ndana amin'izay miala. Dia ho hitanao tsara izany fifankahita isika. Inona no rarahiko an'izany e? Sipa miala sakana atsy. Fizy ireny e? Inona izy iny e? Mody ô! Mody ô! Manahoana tompoko? Nahoana ô? Ao ze? Saika hitady an'i monsieur Iandry. Tena mbola tsy ao izy. Mandroso aloha e. Petrapetraha. Ahoana madama? Mba afara izy madama amin'ilay caution sy ilay hofantrano. Tsy manaiky intsony mihitsy mantsy ny vadiko. Milaza izy fa napetrany tao amin'ilay vadiny ilay izy. Nefa ilay ramatoa milaza fa aty indray no alaina. Vadiny? Ie, madame Diary e! Ny tena marina, lanin'ilay ramatoa ilay izy. Dia izay no nanirahany anà aty. Eny ary e! Aleo fa afarako an'izay izy rehefa tonga eo. Mbola ela angaha izy vao tonga? Ka izy ary vao lasa niasa mihitsy ko. Tahaka izay ihany aho izany nandeha maraina. Efa nilaza mantsy ilay ramatoa fa raha tara kely aho dia mpiasany ny handray anà ato. Eny e, aleo fa afarako izy madama rehefa tonga eo. Aza adino a! Eny tompoko, tsy adinoko. Veloma. Veloma ô. Aiza aloha ny kaly ry neny fa. Nisy sakafo napetrakao angaha tato? Feno ity revy miainga ity le. Ny atsofoko ato am-bavako ary mampitapy ny lohako. Tsy te hifamaly aminao aho fa tsy aiza fotsiny ny taranako aloha asiako maso kely fa tsy. Tsy ao izy. Tsy ao ahoana? Nalefako any Mandresy izy fa tsy vitako. Enao ty aloha sao dia ohatran'ny misy voa kely e! An? Za no lazainao fa voa kely e! Nga ianao mamelona anay? Zay le vava le tsy reveko mintsy zay an! Ary aza mba averina amiko fanindroany zay fa tena ho hitanao tsara zany zany vadiko irery zany. Bonjour chérie. Marary angaha nge? Maninona? Lasa saina fotsiny aho mieritreritra hoe mba aiza ary Diary. Inona koa no rarahina an'izay toerana misy an'azy izany? Tsy azoko mihitsy koa nareo. Fa tena tsy hitanao mihitsy izany hoe aiza misy an'azy e? Hum. Ndao aloha hisakafo. Dia maninona raha tsy mandainga? Fa hoe tsy hitako izy fa inona ary ity? Hay. Atero izany hofan-tranonareo sy caution izany fa menomenona be ny tompon-tranonareo tonga teto. Fa hofan-trano inona? Aza mody adala ry Andry a! Dia mbola sahy hanafina amiko ihany izany ianao fa tsy manofa trano any Diary? An? Chérie a. Miala ianao e! Za tsy tia lehilahy sady mpandainga no mpamitaka. Aleo aloha za mba hanazava e. Hanazava inona? Satria neritreretinao tsy ho fantatro mihitsy izany zavatra izany? Ary ny tena marikiriko dia izany indray no lazain'ilay olona fa mpiasanareo. Tsy hitako intsony hoe inona no tokony hijanonako ato aminao ato. Chérie a. Miala ianao e. Diary a! Diary! Ah! Ray Andry a! Fa inona moa no tena tianao hatao amin'ilay nandefasana ny tompon-trano tany aminay e? Inona ary ity mitatao asa be vao maraina ity lehilahy a! Sady amin'izay mbola lazainao fa vadinao aho. Sa nanakorontana ny tokantranoko mihitsy no tena tianao atao? Ka ny tena marina zany sarika teo aloha tompon-trano rangaha. Tsisy fandeha mihitsy tatiko inona nomeko azy ô. Nalefako tany izy. Angaha moa tsy efa nomeko anao daholo ny vola tokony homena anazy? Ka very rangaha le izy e. Ny olona indray nitabataba nitaty hoe miala ato. Ahoana tsy tsy alefako any? Fa very ahoana? Vola be iny zany dia very fotsiny e. Sa ianao zazakely ry Diary? Aza migijagijà be ohatran'izany kosa rangaha. Marary fo nge le bibikely e. Zao ry Diary a, regleko aloha ity fa ny manaraka aza manantena anah tsony ianao. Sira. Masiaka be Raben a. Mipetrapetraha. Inona no atao anao? Jus sa sakafo na sandwich? Ok izao fa tsy manino ka misaotra. Manino? Hein, fa fa misy inona ry Mendrika? Za frera tena kivy a. Tsisy maminao anah tsony ny tokantranoko na ny kely ary. Fa ahoana? Tsy manaja anah tsony i Andry. Ary amin'izao a, vitany mihitsy ny manafina vola ao an-tranonay andeha alefany amin'ny vehivavy any ivelan'ny tokantrano. Izany hoe misy vehivavy hafa mihitsy izany re no miaraka aminy koa? Tsy afaka Diary an. Anofany trano antsokosoko Diary. Dia ohatran'ny tsy naloan'i Diary angamba ilay hofan-trano tany an. Dia nitongavan'ilay tompon-trano tao izay. Tonga tao ny tompon-trano niteny hoe mitady an'i Monsieur Andry vadin'i Diary hozy izy fa tsy naloan'i Diary ny hofan-trano. Ary sao dia mba i Diary ihany no te hanakorontana ny tokantranonareo e? Izy mihitsy frera. Izy mihitsy no te hiaraka amin'i Diary. Dia inona ary izany izao no ataonao? Leo aho, tsy mahavita intsony aho dia aleoko miala aminazy. Tadidio ry Mendrika a! Fa ny tokantranonareo ange efa nohamasinina teo anatrehan'Andriamanitra e! Ary izany tokantrano izany an, fihafiana. Tsy izany akory no ndeha hanimbana ny fiainana. Ka za zany lasa voatery hiaritra ny lainga sy ny fitaka anaovany anah ao foana an! Ka efa io aloha ny zava-misy an, dia tsy maintsy iainana io. Mandany ianao miverina any amin'ny tokantranonao, mandana miverina any amin'ny vadinao. Raha ny tokony ho izy aza, aza gidragidraina izy fa tambatambazo. Le ady le adiady lava ao an-tokantrano koa nge vao mainka hampaditra azy e. Ndana dia andraso ny fotoana hahaterahan'io zaza io fa io nge raha efa voalazan'ny diary ange, io nge tsy ho vitany akory e, io nge omeny anareo rehefa avy eo e. Ataoko fa tsy ho avy ny lahy. Mbola hanao zavatra kely tsy? Ary anao koa ry lahy lasa tia mirevy be ty. Ohatran'ny tsy te hody mihitsy lesy e. Fantatr'ilay vadiko fa ny miantoka an'ilay vehivavy ao dia ohatran'ny ady be ao an-tanàna. Fa taiza ny lakovony azy zany? Tsy naloan'ilay iray ny hovan-trano. Dia tonga tao ny tompon-trano. Ny vadiko nandray anazy tao. Dia inona cause ny vadin'lah amin'izany? Inona moa no cause-ny eo? Androana hisaraka foana izy eo. Tsy resaka fotsiny lesy izany e! Tsy samy misaraka amin'lah izany izy. Fa zao a, endraso ny fahaterahan'ilay zaza dia alain'lah ny zaza, aiza ny tsy hilamina eo izy e! Dia raha tsy manaiky izy dia ahoana? Dia aleo izy tsy hanaiky ihany ka! Sa lah tsy mila zaza? Inona aloha ny sotroin'lah e? Ataovy whisky mitovy amin'ny an'lah io. Eh, one love, one heart. Let's get together and feel alright. One love, one heart. Give thanks and praise to the Lord, and I will feel alright. Let's get together and feel alright. Whoa. Let's get together. Dirty remarks. There is one question I really love to ask. Nareo kosa rangahy tena manakorotana be mihitsy e! Tsy manaja fiarahamonina mihitsy. Enao zao manakorotana revy eo le. Fa nga ny olona tsy manofa trano an'itony? Fa nga raha hoe voaloa ny vola dia tsy tokony hifanaja mihitsy? Dia haninona anefa? Dia ho hitantsika eo ary izany. Let's get together and feel alright. Tairo izay tairina fa aza rovitra zairana e! Hear the children crying, singing to give thanks and praise. Fa ahoana izy izany Rasonia? Ao Mahery e. Tairo midira fa ao izy e. Andraso aloha, avia aloha tiako. Ahoana? Izao an. Tonga dia omeo an'ilay sady mahafaty no mahalaza adala ireny mihitsy izy rehefa mirevy eo nareo. Dia aza miteniteny hoe nandalo teto aho. Inona koa izany fikan'itony izany e? Ka tsy tiako tsinona ny nataony anako. Fa hanao fotsiny aloha ialahy sa tsy hanao e? Fa misy fandihana aloha izay hoe sa tsisy e? Afaka amena vola ialahy rehefa vita ny mission. Asiako izany e! Sady misy an'ilay milay mandona be ao a! Ary andana amin'izay ka! Ok ary e! Andana amin'izay. I really love to ask This beyond throw Wolfgansis Grossiana Who has hurt all mankind Is the own, believe me One love One heart Let's get together and feel alright Lamina tsara daholo ve? Voatery mahery e. Ty misy revy mandalo rapidos de Jamaïque a. Aiza? Aiza? Fa ino izany le? Iny izy iny e. Ohatran'ny tsy mety amin'ny bibikely a. Zany e. Tena atao ahoana aloha ny fampiasa an'ity aloha e? Tsohana amin'ny orona fotsiny ity Ramahery dia sahy ianao sa tsy sahy? Taiza angaha vasiantsika izany e? Tsy dia. Sûr ary e. Mandona? Tena mandona a! Norme izany. Efa? Manao ahoana? Manao ahoana? Handeha hivoaka angaha ndry? Ie, fa ahoana? Saika hiresaka amin-dry aho. Fa misy inona? Tena mifona akia za. Tsy fantatro mihitsy hoe manambady izy. Sady ndry rahateo koa moa niteny tamiko hoe anabaviny dia voafitaka aho. Tsy maninona akia an. Mba fidio fotsiny ny olona iarahana amin'ny manaraka. Tsy mitana alahelo amiko izany ndry e. Tsy maninona hoa. Efa fantatro ange ny toetrany iny e! Dia izany no tsy nahataitra anà. Dia mba aiza akia izany izao ilay adala be iny? Dia tsy haiko intsony. Sady tsy te hiasa saina amin'izany aho. Izay ary aloha fa mandalondalo eo ihany aho e. Veloma. Veloma. Ahoana Ramahery ty e? Allô Allô Ô Ramahery e! Ô Ramahery e! Ohatran'ny tsy norme ity a! Ahoana izy izany e? Tena e, tena ohatrany efa samy vita be daholo rangaha tsika fa aleo samy miparitaka e. Mandroso nareo. Zao ny ananay ato tabataba, korotana, tenin-dratsy isan-karazany rehetra rehetra, jilamboto rehetra rehetra io ampidiriny ato daholo. Vaomiera fandriampahalemana eto amin'ity fokontany ity izahay. Betsaka ny fitarainana azonay momba anareo. Manakorontana, fisotroana, teny ratsy. Ianao ry Madame Diary a! Mankanisa ianao any amin'ny birao fokontany fa any tsika mifampiresaka tsara. Zera. Zay angaha tsy vaomieran'ny peuple e. Aiza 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 e! Ah, dada zaza! Allô! Fa inona mbola ataonao aty e? Lafika aty tsika. Ianao ve lasa adaladala ry Diary? No tsy mety amiko izany e. Teo aiza zany izay mianaka? Angaha moa ianao tsy efa nanofako trano? Ka ny tena marina zany tsika voatsoka tany e. Io zany to de nitondra an'le tompon-trano tao tsy haiko voameram-piangonana, voameram-piarahamonina, pokontany to de tsy haiko tsony to de gija gija be a, to de voaroaka ny sipa. Ka inona moa no idirako amin'izany? Problème anao zany fa tsy problème ko, lasa ianao mandeha any fa tratry ny vadiko eo. Oka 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 Raianja e! Io rangahy ny sipa hiala par-ci. Sady io zany tsy maintsy ampitsiko ity bibikely ity. Diary a! Aza mba tia teny ohatran'io aho ianao. Ka io zany to dia tsy poince mihitsy e! Ahoana ny hamelomako an'io? Na zany ny sipa mijanona ato, na to dia miara-miala amiko io ô! Ndana aloha mandeha no fotoana any ivelany antsika rehefa. Io zany to dia tsisy any ivelany zany e! Aleo ny sipa to dia hisy test ato. Ha! Lasa maizina be a! Sady to dia bitabitaka be le bibikely vao hijanona ato amin'ny dada. Matsiaro. Tsy matsiaro tena. Charot e! Mbola charot maika be. Sanjy a! Allô! Inona no ataon-dry ato? Inona ahoana le? Zany koa ve dia mba fanontaniana? Lasa ndry mandeha mivoaka. Aiza? Kôzy ve zany e? Ndana hoa ndry mivoaka. Dadan'ny zaza mihitsy nge no nametraka antsika tato sao tsy kôpy ianao. Fa ahoana izany ry Andry? Tena tsy vitako ny handroaka anazy mendrika. Tiako ny zanako. Tomany be mihetsika. Tena tension? Normal. Normal tsara. Tsy marary intsony aloha? Salama tsara. Tsisy zavatra hafahafa? Akany amin'ny chambre amin'izay. Aleo ty ampatoriana fa. Aza tapenam-bava ny tanako a! Aleo tsy fatorana aloha sao dia alany ty. Ka tsy torana ah tsy. Aleo sa hiala e. Ah tonga dia fatorana izy fa Miala tsiny. Za tsy andry fifidianana vao aleo hiala. Ho azy e. Aleo fatorana kena be. Maninona ahy e? Ha? Ah tsy mbola tena. Tonga dia fatorana. Oa ay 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 ay. Oa. Zay zany rahalahiko an'izany. Calme, calme. Ramona e! Oh! Za calme. Kay! Ah! Zay mampiditra olona ohatran'ny mijaly be ndry. Za efa nateraky ny hijaly mihitsy. Zay ndray nareo le tsy mety resahana mihitsy. Aleo chérie hitady olona fa sahirana anie tsika rehefa tonga eo le zaza e. Ianao nga tsy mahay menatra? Samy izay malaza eraky ny tanàna mihitsy fa miara-vadianao ato izay sy Diary. Aleo zany hijanona rehefa tsy mety aminareo ka. Amen ka! Zany aho marikivikivy raha mba anjay kely e! Moa kay nareo tsisy bibikely anaty kibo? Azafady an! Aiza Mahery Sonia? Tsy haiko. Tsy hainao ahoana? Nga tsy nitenenina hoe mila mandeha aty amiko izy? Tena mbola voafitaka indray aho ry Neny a! Efa tsy hita indray koa? An? Efa manambady aman-janaka izy. Ange ilay efa nahiko e! Impiry aho miteny anao fa tsy milamina ho ahy iny. Dia taiza no nahafantaranao an'izany? Tany an-tranony aho. Vadiny kay ilay lazain'ny fanabaviny ao io. Fa nitenenina ka! Tenenina fa tsisy saina loatra mantsy. Izany ny alehany rehefa vendrana. Kely saina. Ampiasoany ny olona fotsiny itony. Tsy laiko mivoaka an'io trano io intsony a! Dia miteny aho izay. Ary tandremo sao misy tsy vita ny raharaha ato an-trano fa dia hitanao kely ny lohako. Mampite hamonitra. Trary mba aiza akia Diary? Tsy hitako izy. Mendry! Andraso! Ahoana indray izany resaka izany? Tena bevoka ny vadin'dry hono izany zokinareo izany. Tsisy an'izany ka. Tsy an'izany ahoana e? Izany no malaza be eto amin'ny tanàna, bevoka hono. Bevoka sady amin'izay miara-mipetraka ao mihitsy hono nareo ampiraisiny ao. Mendrika. Non frera. Tena menatr'olona frera. Tafihenatra mihitsy. Vao mivoaka ny trano fotsiny aho dia izany resak'olona tondroin'ny olona molotra. Atao ahoana ry Mendrika? Efa io aloha ny zava-misy dia hihaino arak'izay. Mivavaha ianao a! Tsy zavatra tsy hain'Andriamanitra e! Tena mila tsy ho vitako intsony ka. Na mijery an'i Andry ao an-trano ary anie lasa marikiriko. Andraso aloha ny hahatongavan'le zaza aterak'i Diary io e! Mino aho fa hiova izy raha vao teraka eo io zaza io. Indraindray nge za frera te hanome tsiny an'Andriamanitra hoe maninona ary aho no tsy mba nameno taranaka e! Za nge raha niteraka fotsiny dia tsy simba ohatr'izao ny tokantranoko e! Aza manome tsiny an'Andriamanitra izany ianao e! Izao fotsiny ataovy an-tsaina a! Andriamanitra mahay mandahatra ny zavatra rehetra rehetra, ny vavaka manova zavatra. Mety fitsapana ataon'Andriamanitra aminao ihany koa anie izao mba ho entiny hanatsarana ny fiainanao e. Raha mba mbola teo fotsiny manko neninay. Aza manao an'izany ianao, sao dia harary eo ianao. Tiako. Gasy io quatrième ty re Anazavako anao ze tena izy e Jery fa izy tsy izany. Nga tena natao vidange mahitsy kosa ny bandy e! Mipetraka tsara ianao ramose a! Matory aloha ianao. Zay. Aa! Za nge tsy hoe tsy mahazaka e! Le izy fotsiny diso dose fa tsy. Za zao ohatrany efa ça va be mahintsy, tsy aleo ve miala ny bandy e? Aa! Mipetraka tsara ianao, mipetraka tsara ianao, matory tsara hoa ianao, zay, zay, zay. Io ve le vao niditra teo e? Ein, izy io, fa ahoana? Aa, mba nijery teto aminy fotsiny aho. Hono hoa, henon'i se ve le resaka omaly, le vaovao omaly? Aa, tsy naheno mihitsy aho fa za tonga dia raiki-tory. Ah! Mirongatra be izao ny resaka halatra lakolosy. Ripaka mihitsy ny lakolosim-piangonana fa misy mangalatra. Fa inona mahatonga an'izany e? Ah! Ary tsy nahay vaovao mihitsy se izany an! Amidin'ny olona an-tapitrisany maro hono ireny an, dia izay maha be mpangalatra azy. Zany ve tsy resaka mpifoka môly fotsiny. Elo sefo atsy amin'ny atsy aloha. Matory ianao e. Tena tsara. Ahoana? Tena doara be teo rangahy le sipa. Ndry kosa ve ki mandoa dia tsy mba mahalala mandeha mankany amin'ny douche a? Fa nga fa naniko io le, hita mihitsy tony hoe olona tsy mamokatra. Fa nga zany kirisina bibikely zany mampitanjina? Maninona zao raha ianao no mamafa an'io? Inona rangahy ny hamafako an'io ô? Za ve be kibo be ohatr'izao dia hionjokonjoko eo? Ahoana ny thé? Efa norme ve lah? Zao ko za zao maninona ko? Elah zao ty taraiky aty nefa misy sera tonga de milay be an! Sera inona ndray? Lakolosy e! Lakolosy? Angaha tena misy zany resaka lakolosy zany le? Sôsy be zany an! Fa angaha efa araka elah? Efa niresahan'le dokotera teo mantsy le izy. Heveriko fa hoe resaky ny olona amina môly fotsiny. Ve zavatra tena misy fa za tsy taitra tamin'le izy akory. Mila mihetsika tsika. De hetsika ahoana? Lakolosin'ny katolika lesy zany e. De maninona aza lakolosin'ny katolika? Le zandriny lahy e. Zandriko izy i Ramanjesy ve? Hoe frera ve le de eny marina le. Tena aleo marina ketsehana ary. Mandroso frera. Eh. Petrapetraha. Ya. Misaotra anao. Ka manahoana nareo ato zao e? Eh. Nga hita frera. Azafady a. Miara-mipetraka ato izay telo amin'izao. Eh, efa nolazainao ahy ihany aloha izany fa tahoana fa efa izay ny zava-misy dia tsy maintsy iainana e. Ary Andry izao aiza? I Andry angaha eo izany? I Andry ange mandeha miasa e, miala maraina dia miverina amin'ny hariva. Izay sy Diary irery foana ny ato. Ary dia Diary izany manao ahoana, manao ahoana ny fiaraha-moninareo aminy? Tena henjana be, tena mafy sy mangidy mihitsy fa. Tiana moa ny vady dia tiana koa ny tokantrano dia tsy maintsy aretana zava-misy aloha. Atao ahoana fa mahereza e! Mahereza dia mazotoa mivavaka fa tsisy tsy hain'ny Tompo ny zava-drehetra e! Mazotoa frera. Kaiza kaiza frera? Manahoana ianao? Allô! Salama! Ary sao dia mba hitanao hoe aiza i Mahery? Kopitsika! Ki! Tena ohatran'ny tsisy soavaly intsony ato raha mihetsika! Eny, efa inona be an-kibony dia mbola misotro toaka, misotro labiera, mifoka sigara. Tsy hay intsony. Amin'ny herintaona angaha io salady io vao hohanina? Zato taona eo ihany no tsafosafoina sy lalaovina eo. Nao lasa fay fotsiny itony. Zany ny anay rehefa tsy zatra manao e! Zatra manenjika alika eraky ny tanàna fotsiny ity. Mahery e! Mahery e! Ity ny lamba miandry io. Tandremo anie io tsy maina rahariva e! Dia efa miteny aho izay. Dia ilay afo ao tazano fotsiny koa. Avelao may ao io laoka io. Asesiko any amin'ny vavanao io raha io misy may ao na kely ary. Inona? Za izay lodolodona a! Samy vitany tsika e Zay vita de vita e Samy vitany tsika e Bye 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 Samy vitany tsika e Zay vita de vita e Samy vitany tsika e Bye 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 Hatramin'izay aho miandry anao foana. Boko! Ahoana izay? Rahoviana ny bandy vao mba hody izany e? Rehefa sitrana tsara ianao dia mandeha e! Fa za zao maninona zao? Ah, manao cure na sevrage ianao izao aloha, rehefa en forme tsara Afaka mandeha. Ka maninona raha mba antsoina ny havan'ny bandy ka tsy. Iza ny havanao? Frera Mandresy. Frera Mandresy dia ahoana fomba iantsoantsika azy? Fa misy numéro téléphone dia omeko anareo dia mba antsoinareo izy. Hay, tsy maninona tsy olana izany fa antsointsika izy. Firy ilay izy? Mendrika! Mendrika! Chérie ô! Ahoana Dada? Aiza Mendrika ry viavy? Tsy koboko a! Efa hiteraka ve ianao mbola mifoka sigara ihany? Zay njay zay njay le mpitatasiaka be a! Inona aloha iny otonitony iny e? Lamban-jazakely ty. Kôzy izany e! Terre angamba mpatinin'ny sipa kely a! Ay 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 ay! Oro-mentsika! Matsiro be a! Jereo chérie anie ireto lamban-jazakely ireto e! Mahafatifaty kely. Sao ty rangahy lamban-janako ô! Ohatran'ny sipa mitabitaby. Manao ahoana e va? Sonia, fa andeha ho aiza ndry? Za ki mba hipetraka aty a. Hipetraka aty ahoana? Tena tsy zakako intsony ny ataon'i neninay. Ataony ohatran'ny mpiasa aho. Aa! Tena tsy mety akia izany a! Izaho indray no tonga avy mamanareo aty. Mba ao moa akia mba miangavy moa akia ao akia. Ny anah akia manasa lamba mba fitadiavam-bolako e! Mikalo ary nalefako ao amin'ny toby. Nefa indrindra hipetraka aty koa dia vao may maha be dépense. Ao akia dia mba miara mitady dia izay hita eo hitambarana. Zariko ty a! Aleo mipetraha. Aiza a! Mendrika! Mendrika! No! Oh, manok ray! Ay! Tonga dia omaly ny entana fa any amin'ny hopitaly tsika. Ay! Petraha. Ay! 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 Nareo koa no efa sahirana fa jerena fotsiny. Marina rangahy ny kaozin'i Bob Marley. Ay! Tsisy vehivavy tsisy tomany e! Ay! Hoy Ramentsika, ho avy any Zangajaman'i Marley kely ah! Ay! Fa ty daholo ve? Iantsy ah! Iantsy ah! Iantsy dada! Ndao andeha! Ay! Ento rangahy io entana io oh! Ndao mendrika fa tsy. Mody ary. Aiza e? Kozy e? Dia ahoana ny paika? Esory rapide aloha ilay akanjonao dia efa norme ka. Sûr. Zay e. Tena ohatran'ny ela be izy izany ry se a! Ka antsika hono tsy maintsy miandry kely eto fa misy maka eto. Fa angaha tsy tonga dia miditra moa? Fa misy fombafomba tsy maintsy arahana. Fombafomba ohatran'ny ahoana ohatra? Andraso fa efa ity ny responsable e. Manahoana frère? Manahoana ry se? Inona ny vaovao? Hamangy an'i Mahery aho io ka. Hitan'i frère, noho ny antony ara-pahasalamana dia tsy maintsy esorina daholo ireto akanjo an'i frère ireto. Dia tiana na soloin'i frère anazy. Ilay akanjo retraretra mihitsy ve? Retraretra mihitsy. Izany ve ry se? Dia dia aiza no misolo akanjo? Ndao fa atsy misy isoloana anazy e. Manaikitra be Rayanjy e! Ndao diary fa kely sisa. Ndao. Marary be Rayanjy a! Ndao diary ndao efa kely sisa. Marary Rayanjy a! Tena manaikitra be a! Ampiakaro ny tongotro Rayanjy a! Aiza ny tananao Rayanjy malala ô! Zao, zao mety zany zao? Ah, mety zao. Zao. Aleo ty ho entiny frère fa reraka ianao. Ah, tsy reraka zany. Eh, ary tsisy an'le fanampenam-bava angaha? Ao fa angalako ianao. Tena fanina akia za. Dia ahoana? Ndry koa nge mampijaly tena e. Maninona izao raha mody any amin'ny mamanareo? Aa, tsy hody any aho. Ka raha tsy mahita karama ohatr'izao foana izany tsika dia ahoana? Ka maninona anefa tsika raha mandeha mankany amin'ilay frère iny aloha miangavy e? Ndao ary e. Sady za koa efa te hahita an'i Mikala. Ianao andeha ho aiza e? Andao ianao fa hitsoaka ho aiza ianao? Za nga mitsoaka e! Zay, za nga andeha ho aiza za ho any, za nga mitsoaka. Ianao nge mbola tsy salama fa inona ary ty ataonao ty le. Mitsoaka izany mihitsy. Fa misy ino izany e? Io ohatry ny mitady hitsoaka dokotera. Andao, andao aloha. Mitsoaka ahoana? Ohatry ny mitady hitsoaka. Tsy mitsoaka izany aho e! Ilay zazakely any andrasantsika. Samy manao an'io moa chérie a. Hum? Iza le manaraka an'i Diary a? Zay. Enao dada zazakely? Ie. Fa ahoana Rasazy? Arahabaina fa nahazo lahy kely. Mitovy be aminao mihitsy izy ao a. Zany e? Eny tompoko. Afaka mba mijery anazy ve? Eny ary tompoko, ndao mandroso. Dia ahoana ty fa ohatran'ny taraiky be lery izany e? Ahoana ty ela be? Aleo aloha hiketsika aloha frera aloha. Oay le, ny ankizy lasa mivadiny lahy le. Koso fotsiny izy hoe tsy ao le ry hoe. Ah sûr, sûr. Oay kay nareo zay? Saika hitady an'i frera izay. Ohatran'ny tsy ao le ry a. Fa lasa aiza? Lasa namonjy fivoriana any amin'ny faritra izy. Dia oviana hono izy no tonga? Oviana moa lesy lery no tonga? Zay zao no tsy haiko fa ohatran'ny hoe maharitsaritra izy no any. Dia ahoana akia izany? Ndao akia izany aloha hody e. Veloma ary e. Manao ahoana nareo? Manao ahoana? Ahoana? Ao ve frera? Sao izy fa ahoana? Nira ao saiky hanatitra vola ao aminavy ao. Mandroso ary ndry e. Vitanao moa tsy voafaritra intsony ny azoko atao mangina fifavo. Samy vitany antsika e Zay vita dia vita e Samy vitany antsika e Bye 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 Samy vitany antsika e Zay vita dia vita e Oto ty rangahy iny sasy iny e. Ndry nge mbola tsy afaka ny fo nitaizana azy e. Tendana rangahy izy omeo tezainy ny rainy e. Fa maninona izao raha za no mitazona anazy? Tsy mety a! Io zany na ny rainy na ny reniny ihany no mitaiza an'io zaza io ô! Ity ny zanakareo fa tsy azoko kitihina. Fa maninona moa izy no tsy mahazo mitazona an'ity zaza ity? K'efa hoe tsy mety hoa! Iny papozy iny zany mila fitiavan-dreniny iny na mila fitiavan-jainy e! Aza miadaladala eo ianao ry Diala a! Adaladala ahoana azy? Tsy ka zany tena lôzina be a! Ohatran'ny misy olona mitsangana itony eo. Manao ahoana frère? Salut a! Saika mba hanatitra an'ity vola notenenin'i mamanay ity hono azafady. Ary le ity moa le vola le Le nindramin'i mamanay taty ka. Hay tokoa moa le vola nindraminy maman zareo le izy tsy tena merci e. Tena milay e. Za angamba ohatran'ny somary maimaika fa angata-dalana kely frère a. An sur. Veloma. Ok. Ah aleoko zao fa misaotra. Dia ahoana ry frera sandoka? Fa frera sandoka amin'ny ahoana indray moa ranabavy? Olona hafa ny azonao ampiesona fa tsy za a! Sa tianao haparitaka hoe mpisoloky ianao? Aza mitapitapy ry anona a! Dia nataonao aiza izany izao ilay frera iny? Ka tsisy idiranao koa izany e! Hay! Dia misafidiana ianao izany, na ianao hanambady anà, na za mihitsy ny haka polisy haka anao eto. Eh eh, aza atao an'izany kosa le revy a! Tena mbola misy sera matsiro be mihitsy ny tena sera hoa fa tsy masera a! Mbola misy sera matsiro be mihitsy tena mbola ketrehan'ny bandy any fa aleo aloha hiketrika aloha fa tena ho hitantsika eo ihany ny tohiny rehefa avy eo ry neny a! Tsy miraharaha an'izany aho, fa alaiko ny entako dia hipetraka aty aho. Inona ty? Fa ahoana? Aleo handeha Andry a. Handeha ho aiza ianao? Tsy ho sambatra mihitsy tsika sy ianao. Za koa lasa marary fo fotsiny ato. Tsy izany izany Mendrika. Fa eo indray ve ilay zaza vao handeha ndry? Nga moa tsy nendasantsika hatramin'izay? Marina anie ny tenin'i Diary e. Tsara kokoa ilay zaza raha sambatra eo anilan'ny tena ray sy reniny. Mba miteniteny foana Mendrika. Aleo handeha ka. Tsisy mandeha izany. Efa resako Diary. I dokotera ve aloha mba afaka mihaino ahy? Maka aina tsara aloha ianao dia aza miresaka be loatra. Zao mantsy, za ange dokotera tsy za e. Eh zany iza iza ianao fa tsy ianao ihany ny anao e. Eny e. Fa i dokotera ve aloha mba tia mihaino angano e? Angano. Eh tantarao e, tantarao fa aza atao lava be, aza atao lava fa ny asa mbola be da be. Zao ary e, indray andro hono an, nisy kambana mirahalahy. Tena mitovy be izy roalahy ireo. Ny iray mandresy, ny iray mahery. Ka le iray nanao frera, ny anankiray kosa lasa naditra be. De araraotin'le iray le maditra be foana ny maha frera an'le rahalahiny, anaovany hadalana de ahilany any daholo ny hadalany rehetra rehetra. Aa. Tonga de le farany tantaraina fa lava loatra le tantara. Ary raha ny farany, raha ny farany tianao fantatra de zao hitanao zao, za le mandresy, za le frera, le rahalahiko iny mahery le lasa any iny. Ah! Tsara zany tantaranao zany fa aleo aloha hiasa ka! Mbola be da be ty zavatra atao ty. Eny e, raha ohatra ka tsy tena mino ianao aho dia mba iangaviako ianao mba hanamarina ny tena fisiako marina any amin'ny foibenay, any amin'ny tobinay. Omeko anao ny numéro an'ny téléphone ny frère directeur anay hanamarinanao azy. Hay. Aleo izay izany ny atao, ao fa jerentsika izany ary e. Zay, zay fa aleo hiasa amin'izay aloha fa mbola be dia be ny atao. Dia. matoky anao aho dokotera amin'izay fanamarinana ho ataonao izay ary. Eh, ao fa karakaraintsika. Dadan'i Jaman a! Dia ahoana ahoana? Mila miresaka isika. Tairo tairo ô. Zao ry Diary a. Raha araka ny fifanarahantsika dia efa tokony handeha ianao fa ny zaza efa alainay. Toa mivelomba mety tsara sa hoe ahoana e an? Fa tsy tokony ramentsika ve ny mandeha le? Fa ahoana moa ny vadiko ny handeha? Koa satria tsy mamokatra e! Ela be zany ry Diary a. Ahorono ny entanao dia lasa ianao mandeha. Efa impiry miteny an'itony aho fa ny papozy inoa mila fitiavan-dray sy reny e! Fa zay sy ny vadiko anie mahavita mamehy anazy an'izany e. Sur sur, lo rangahy ny sipa andefa tsisy blem zany e! Fa ny sipa zany raha vao mivoaka eo dia mivoaka miaraka aminy koa ny papoose ka mieritsereta. Fa mbola taiza akia ndry? Mbola nisy nalehako fa saika haka ny entako fotsiny aho. Haka entana? Fa angaha misy olana? Tsisy ka. Toa niova hevitra tampoka teo ko. Ka nahita asa dia andeha hipetraka any amin'ilay olona. Izany? Tsara kosa akia izany ko. Dia aiza ndry ny asa? Tsy haiko ny anaran'ilay toerana. Ao fa ampiako ndry aho andamaneta ndry. Azafady frera fa tena ohatran'ny vao nifandraikiraikena daholo koa izay teo ka. Eh nareo le tsy nety niheno ahy mihitsy anie no nahatonga ahy ho taraiky teo e. Ka aiza moa no nampoizina hoe tsy ianao ianao. Le fomba fanakalozanareo mihitsy koa no tena tsy azoko e. Nisy namany niray tsikombakomba taminy teo e, dia mody nanao tsara resaka taminareo izy dia izay no nahavariana anareo. Ah, eny ary e. Dia mamerina fialan-tsiny indray fa dia izay ko. Mandra-pihaona ary. Manahoana rankizy, manahoana dry. Tsy mitovy io rangahy ty e! Verina efa dizy zany. Aiza ao? Eh, tonga ao ianao. Fa misy inona e? Tonga ao mandresiko, tonga ao ny inona. Kôzy ve? Fa ahoana no nahafaka an'i Lily tany amin'ny hopitaly e? Dia ahoana izany? Ka taiza rangahy tonga dia ketsehana androany hariva dia tonga dia pehana androany hariva dia lakolosim-piangonana. Mety izany. Ah! Tairo aloha ny setroka kely aloha dinihana an'izany aloha. Dia ahoana raha vaina izany? Ora mendrika! Aiza e! Za mendrika! Aiza e! Za mendrika! Ahoana? Afiloto natony fa ohatran'ny be marenina be a! Ahoana? Tairo angamba teo zao kely aloha Rajamanina. Sipa ohatran'ny tena mbola andeha hiodikodina kely ah. Za mbola manao raharaha fa avy eo izy alaiko. Satria ve zany tony tsy mamokatra dia hoe tsy tia mitaiza zaza sa hoe comment? Lo rangahy izy ô. Rehefa mitomany ve io tsy ho raisin'i Tony ihany e. Ohatran'ny tena niova be nge zany paozinareo zany za mihetsika e. Refeko. Manao ahoana frère? Manao ahoana Eva? Mandroso aloha ianao. Loza ange ry Eva fa nampifamadian'ilay kiarolahy indray ange izay tany amin'ny hopitaly e. Za indray lasa voatazona tany. I Mahery anie frera ka ao e. I Mahery ve? Ie. Ao aiza? Ato amin'ny tompoko. Ato ve? Mikononkonona an'izany hoe hangalatra lakolosim-piangonana izany izy amin'izao. Fa lakolosim-piangonana atao inona? Tsy haiko fa izy sy ilay Sonia iny miaraka dia hoe ohatran'ny misy mandray lafo be hono izany. Ary andraso fa tonga ataoko mahalala ny anarako tonga sao dia sao tonga dia hiantso polisy aho ataoko tratra ambody omby mihitsy iny ambody Ataovy mihitsy. Reveko. Tena tiako rangahy ity amoron-dranomasina ity a. Hum. Fa ahoana e? Maninona aty indray ary ianao? Ko inona no ataoko eto? Andraso eo, mijanona eo. Manarahana moramora fotsiny. Ampidirio fitaovana ihany. Ianao mididina ambony tena. Atao be ny izy. Malala izy e. Ary malala izy. Chérie a, tezaintsika ity zaza ity. Ary omentsika anazy daholo izay fitiavana tokony ilainy. Mino aho fa ianao no afaka hanome anazy an'izany. Mendrika tsy maintsy higadra. Andry, fa nisy inona? An? Vonoiko ty ary. An? Manina? Tiako hoporofoina aminao fotsiny fa zaza no nilaiko taminy. Andry. Andry. Omeo fitiavana ny zanakao. Madame Mendrika, tonga izay satria. Efa fantatro ka. Tao aho. Samy vitany tsika e, zay vita de vita e, samy vitany tsika e, bye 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 bye, samy vitany tsika e, zay vita de vita e, samy vitany tsika e, bye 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 bye, hatramizay aho niandry anao foana. Nomenao toky, nomenao fotoana Dia nanantena, nanankim-po tokoa Hay ianao efa manan-tompo Nitady anao fa tsy nahita Niantso anao fa tsy voaray.